Ny vaovao ara-pinoana mifikira amin'ny tsara havan'ny olona rehetra ary mpirahalahy daholo ny Tily. Izany no teny fanevana noraisina'ireo Tily ho fanokafana ny fankalazana ny jobily fa 70 taona nijoroan'ny Tily eto Madagascar, izay natao tetsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena tetsy Mahamasina. Nanatanteraka fotoam-bavaka firaisam-pinoana izay arahana amin'ireo mpitondra fivavahana efatra, MTM, FJKM, Anglikana ary ny FLM ho fanokafana amin'ny fankalazana ny jobily fa 70 taona nijoroan'ny Tily teto Madagascar androany ka tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena no nanatanterahana izany. Noraisina'ireo teny filamatra hanamarina ny fankalazana ny hoe mifikitra amin'ny tsara ary ny hoe havan'ny olona rehetra ary mpirahalahy daholo ny Tily. Najoro izany mba ho mariky ny fifankatiavana sy ny fandriam-pahalemana. Mandrina ny fanokafana ny fankalazana dia maro ireo resaka tanterahan'ireo Tily. Anisan'izany ny diabe izay nitanterahana niainga tamin'ny toerana telo mialohan'ny fotoam-bavaka izay nitanterahana tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena. Izy ity zany dia lanonana amin'ny fanokafana zany dia lanonana ara-pomba Tily. Efa nanombaka tamin'ny fito maraina ilay fotoana tamin'ny alalan'ny diabe, fisina diabe zany niainga avy amin'ny toerana telo. Misy tary amin'ny ministère fitsarana tary ministèren'ny travaux publics dia atao zany ny Tily avy amin'ny fikambanana fivondronana andrefana sy atsimo. Dia teto amin'ny tambalindrina teto nisy ny fianganana anankiray ny sendrotranainy ny fikambanana Antananarivo avaratra afovoany dia tatsy amin'ny Saint-Michel tatsy ampahabe ny aingany ireo avy amin'ny faritra avaratra sy atsinanana. Dia nandeha zany misy nitrataty amin'ny lapan'ny kolontsaina dia misy indendalana zany dia karazana hetsika karnaval zany moa zany tena nataon'ny zareo nitratato amin'ny lapa zany dia nanomboka nagatoerana. Dia nanomboka tamin'ny voso zany nanomboka tamin'ny fanoana ny fanokafana lanonana Tily. Misy fotoam-pivavahana zany dia avy eo misy fanokafana ara-pomba Tily dia aorianan'izay any amin'ny folo sasany any no misy ireo fandraisam-pitenenana isan-karazany. Dia mamarana an'izay dia misy ny fanambarana ny fisokafana jobily. Ny fankalazana ny jobily fa 70 taona nijoroan'ny Tily teto Madagascar dia ankalazana manerana ny Madagascar ka maro etsika izay tanterahana amin'izany. Araka ny fanazavana azo avy amin'ny komitin'ny jobily dia izy ny lasa izay notanterahana hanamarina ny jobily fa 70 taona izay mbola tsy voafantatra hatreto aloha ny toerana izay natanterahana izany.